Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, Green and Healthy Home. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny le JT. Vita Malagasy. Presto. Maman kokoa. Ny beurre Normandie Or manolotra anao ny le JT. Normandie Or, Normabé. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faly miarabanao mpanaraka ny fampahalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ny ity alatsinainy fa 4 ny volana Jolay taona 2024 ity ary manasa anao ampanajana ihany koa anaraka ny fampahalam-baovao hatramin'ny farany ary avy hatrany ary aloha ireo lohatenim-baovao. Efa mahafantatra ny fisamborana ireo teratany frantsay anisan'ny voarohirohy tamin'ny fikasana mony ny filoha ny ministeran'ny raharaham-bahiny frantsay raha navoaka ny tranokala iray any ivelany. Ho tonga ny talata 7 Jolay 2024 ny andiany voalohany amin'ny vaksiny Janssen amin'ny Johnson & Johnson fatra hatramin'ny 2.3 hetsy no tonga. Efa nivaly ny BEPC tao amina 6 efa mamaraparana ny asam-pitsarana rehetra ireo tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Anomboka amin'ny alarobia 7 Jolay ny fampianarana ny fandaminana vaovao mikasika ny fifamoivoizana eto andrenivohitra. Isan'ireo santionam-baovao arahinao tao anatin'ny fampahalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fa ho atombokantsika avy hatrany ary amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Vaovao ara-politika avy hatrany ary nondehantsika hanokafana ny fampahalam-baovao amin'ity androany ity. Efa mahafantatra ny fisamborana ireo teratany frantsay anisan'ny voarohirohy tamin'ny fikasana mony ny filohan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny frantsay raha navoaka ny tranokala iray any ivelany. Manana zoarova ny kansily frantsay izy ireo raha ny fanazavana hatrany manoloana ity ady ity. Anisan'ireo voarohirohy ny iray petsapetsa tamin'ity raharaha ity ny tale jeneraly Madaol raha ny vaovao navoaka ny RFI. Miroso hatrany kosa ny fanaovana fanadihadiana lalina mahakasika io fikasana amony filoha io izay nomena anarana hoe tetikasa Apollo 21. Ary ny fanampanazavana mahakasika ireny. Tao anatin'ny andro vitsy no nahafahana namoaka nadran'olona voatonona ho ny raitsy-kombakomba amin'ny fikasana amony ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Tafiditra anatin'izany ireo teratany frantsay miisa 2 izay voalaza ho manamboninahitra ambony teo aloha. Milaza hoe fa mahalala ny fitanana ireo teratany vahiny ireo ny ministry ny raharaham-bahiny frantsay raha navoaka ny gazety iray any ivelany. Izy ireo izay manana zo arovana iraka manokana avy amin'ny fitondrana frantsay raha toa ka mangataka izany. Azon'ireo iraka manokana ireo arak'izany ny mitsidika sy mampafantatra ny antony tanana ireo teratany vahiny ireo fa ihany koa anara-maso ny fampiarana ny lalàna. Mivoaka ihany koa etsy ankilan'izay ny anaran'ny tale jeneraly ny Madagascar Wall izay voatonona ho miraitsy-kombakomba amin'ireo ikasa mony ny filoha anisan'ireo tanana anaovana fanadihadiana miaraka amin'ireo teratany vahiny roa io tale jeneraly ny Madagascar Wall io raha ny fampitam-baovao navoaka ny RFI hatrany. Efa nisy ny fanadihadiana natao tamin'io orinasa lehibe io saingy ambara fa namita iraka tany ivelany ny tale jeneraliny. Anisany ny ampangana ny talen'ny Madagascar Wall ny fahatrarana email amin'ny iray amin'ireo voasambotra raha ny fampitam-baovao navoaka ny Africa Intelligent andro vitsy izay. Famonoana ny filoha izay tombanany eo amin'ny 10 tapitrisa euro tamin'ny daty ny 20 Jolay lasa teo. Taoriany fisavaina ny mailaka ny fandraisan'izy ireo raha ny fanazavana.
tetikasa izay nomena anarana Apollo 21 ary Paul Rafanoarana iray amin'ireo voasambotra no voalaza ho ady-domokotrika izany. Vaovao izay nolaviny Tale General ny Madagascar Hall sy ireo mpiara-miasa aminy raha ny fanazavany androany. Izy ireo izay nanamafy fa tsy miditra velively amin'ny raharaha politika, manaja hatrany ny etika izay niorenany teto Madagasikara raha ny fanazavany. Tsy mbola nisy mipika treto ny valy ny fanadihadiana, ny mpanara-baovao etsekilany milaza ary manahy fa misy ambadika politika amin'ny fikarakarana ny fifidianana manaraka izao zava-misy izao. Fa manoloana izay fifofona ny ainy filoham-pirenena izay hatrany dia nisy ny fivoriana niarahana tamin'ny lehiben'ny état-major ny tafika sy ireo lehiben'ny état-major ny telo miaraka amin'ireo mpiasa rehetra eo anivon'ny ministera sy ny état-major ny ministry ny fiarovam-pirenena androany maraina tetsy Ampahibe. Nandritra izany no nanomezany baiko sy toromarika amin'ny fametrahana ny paikady rehetra entina miady manoloana ny fikasana ifofony ainy ny filohan'ny repoblika. Nampitandrina ihany koa izy ho an'ireo miaramila amperinasa mba tsy ho alaim-panahy iray petsapetsa amin'ny tetitra tsy tahaka izao. Vaovao mahakasika manodidina ny valanaretina Covid-19 indray no entina amintsika amin'ireto vaovao manaraka ireto. Ao anatin'izany ny fepetra izay nambaran'ny Praiminisitra Omalialina mitoetra ny fikatona ny lanitry Gasikara raha araka ny fepetra mandrafitra ny amehana ny voaka farany. Sokajin'olona efa voatokana ihany no afaka mivoaka na miditra eto Madagasikara. Amin'izao anefa misy ireo olon-tsotra tafiditra sy tafavoaka ny sistany araka ny loharanom-baovao tsy mizotra araka ny tokony ho izy ny fanajana ireo fepetra fa natokana ho an'olombitsy ihany raha ny fanazavana. Rina Faniry Sosy Rivinirina Tekaleo no mitatra ny andindin'izay. Mbola mikatona ho andrehetra ny sidina avy any ivelany ankoatra ireo sokajin'olona nahazo alalana voafaritry ny filan-kevitry ny ministra ihany. Tsy izany anefa ny zava-misy mbola nisy mpanakanto malagasy tany Etazonia ary efa nigadona soamantsara eto an-toerana amin'izao fotoana izao araky ny loharanom-baovao iray. Tsy natao ho andrehetra ny lalàna misy eto Madagasikara fa ho an'ny ampahany ihany raha ny fanazavana. Raha tena ady amin'ny valanaretina tokoa no atao, tsy misy afa-tsy ireo manana marary ihany no tokana tokony azo alalana avy amin'ny sidiny ivelany. Na ireo ekipa pirenena malagasy eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena aza dia efa tsy tokony ho avoaka sy ahiditra eto Madagasikara. Ahina hampiditra ny variant delta eto an-toerana ny fivezivezen'izy ireny raha ny fanazavana hatrany. Raha ho an'ny toetoerana kosa, tokony ho enjanona hatrany ny fanaraha-maso ny fanajana ireo fepetra mandrafitra ny amehana ara-pahasalamana rehetra. Na ny fanaovana arivava zamantsy amin'izao dia efa nanjary adino. Zary sarotsarinady no atao amin'ny valanaretina kanefa ambety teny ny tompona andraikitra ny hoe ady iraisana no atao raha ny fanazavana hatrany. Va ho tonga ny talata 7 Jolay 2024 ny andiany voalohany amin'ny vaksiny Janssen ny Johnson & Johnson. Fatratra amin'ny 2 sy 3 hetsy no tonga amin'ny fiandohan'ny volana Aogositra kosa no ho avy ny fatrana AstraZeneca 2 hetsy. Ity AstraZeneca ity indray no fatra faharoa mena ireo nanao ny Covishield. Mandidina ny 9 alina sy 1 hetsy ireo navita ny fanaovam-vaksiny voalohany tamin'ny alalan'ny Covishield nanomboka ny volana May 2024 lasa teo. Antsimpirim-baovao tatetry ny fenoaza Ariana sy Anjara konorany amintsika. Fatram-baksiny Janssen vokarin'ny Johnson & Johnson manodidina ny 2 sy 3 hetsy no andrasana ho tonga rahampitso 7 Jolay 2024. Ny vaksiny Janssen no karazan'ny faharoa miditra eto Madagasikara. Araka ny Praiminisitra andraikitry ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ny manaparitaka izany indray manerana ny nosy. Ho tonga amin'ny fiandohan'ny volana Aogositra izao ny vaksiny AstraZeneca fatra faharoa ho an'ireo efa navita ny vaksiny Covishield andian'ny voalohany. Manodidina ny 9 alina sy 1 hetsy ny vita vaksiny tamin'io andian'ny voalohany io nanomboka tamin'ny volana May. Ny Alliance Covax no nidiran'ny Madagasikara ka nahazahoana vaksiny. Anamora ny famatsiana vaksiny raha ny fanazavana hatrany ny fahazona famatsim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Isika eto Madagasikara dia manana drafitra national anankiray na ny hoe plan national de déploiement de la vaccination. Io plan national de déploiement de vaccination io dia narafitra mba ahafahantsika mandrindra ny fatongavana ny vaksiny eto amintsika. Zay no nidirantsika atao anatin'ny efa nolazainy benibeny zany ny Alliance Covax
sy ny alliance avat iarahantsika amin'ny union africaine zay. Ao anatin'izany drafitra zany dia mametraka ny hoe amin'ny taona ty tokony eo amin'ny 840 millions ny malagasy vita vaccine. Amin'ny taona roapolo sy arivo tokony eo amin'ny 4 millions efa teneniko teto mahakasika an'izay. Amin'ny taona 2023 eo amin'ny ny ambiny tokony eo amin'ny 10 millions eo ny olona vita vaccine. Efa nahazo alalana nafatra vaccine ny sehatra tsy miankina tahaka ny groupement des entreprises de Madagascar, saingy mbola tsy naharenesana fampitam-baovao mahakasika izay. Mbola mitohy mandritra ny 540 indray ny amiana ara-pahasalamana eto Madagasikara. Mitohy ihany koa araka izany ireo fepetra fiarovana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 eto amintsika noho ny mbola fisiany aretina toy ny tamin'ny 540 andro teo aloha mbola voararatra ny famorim-bahoaka mihoatra ny 700 eto amin'ny distrika an'Antananarivo renivohitra sy Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Avaradrano, Ambohitra Atrimo, Antsirabe voalohany ary Fianarantsoa. Mbola mikatona ihany koa ny toeram-pandihizana amin'ireo distrika ireo. Nanao fanambarana mahakasika ny fepetra ara-pahasalamana ho raisina mandritra ny 540 andro manaraka indray omaly alahady 20 Jolay 2024 ny Praiministra lehiben'ny gouvernemanta Tsay Christian. Amin'ny ankapobeny tsy nisy fiovana firy ny fepetra noraisina satria mbola mitoetra eto Madagasikara hatrany ny amehana ara-pahasalamana mandritra ny 540 andro noho ny mbola fisian'ireo olona vaovao mitondra ny tsimikaretina coronavirus na nisy fianana azy izany teto amintsika ary mbola tsy ao anatin'ny firenena misy ny variant delta ihany koa i Madagasikara. Mila mailo sy manaja ireo fepetra sakana hatrany ny tsirairay hoy ny Praiministra. Raha voaritsika ny tsy idiran'ny io variant delta eto amintsika dia ahafahantsika engankengana zany mama zay fipetra ny raisitsika zay. Azadino fa sarotro dia sarotro avoaka malagasy ny idirantsika tao anaty ny fiboana lava renireny ary tsy te hiditra amin'izany zany atsika. Ary zay no mahatonga antsika amin'izao fotoana zao miady amin'ity valanaretina ty maka fepetra zay voalanjalanja amin'izay fiantraikan'izay rehetrarehetra zay mba ahafahantsika miaro ny aina aloha ny voaka malagasy alohan'ny zavatra rehetra. Mbola misokatra hatrany ny CTC 19 villageois Andotapenaka hitsaboana ireo voan'ny Covid-19 ho an'ny distrika an'Antananarivo renivohitra, Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Avaradrano, Ambohitra Atrimo, Antsirabe voalohany ary Fianarantsoa. Mbola voararatra ny famorim-bahoaka mihoatra ny 700. Mbola mitoetra ihany koa ny fepetra tsy azo hivezivezena amin'ny alina na couvre-feu manomboka amin'ny sasak'alina ariva ary mifarana amin'ny 4 ora maraina. Ny fikatona toeram-pandihizana ihany koa dia mbola tsy azo atao amin'ireo distrika ireo. Mba hitsinjovana ny mpanakanto anefa dia azo atao ny mikarakara lanonana ankalamanjana afa-tsy amin'ireo distrika voatonona ireo hatrany. Ny fitondrana ny razana voamarina fa maty ny Covid-19 kosa dia mbola tsy azo atao na ny mivoaka na ny miditry ny faritra rehetra eto amin'ny nosy. Tanteraina ny andron'iny ihany ny fandevenana ho an'ireo izay lavy ny Covid-19 ary tsy mihoatra ny 10 ireo olona mahazo mandevana. Mbola tsy azo atao ihany koa ny famadihana eto amintsika. Mbola manan-kery ny couvre-feu manomboka amin'ny sasak'alina ka hatramin'ny 7 ora maraina amin'ny distrika n'Antananarivo renivohitra, ny Atsimondrano, Avaradrano, ny Ambohitra Atrimo, ny Antsirabe ary ny Fianarantsoa. Mbola mikatona ihany koa ny toeram-pandihizana na boîte de nuit amin'ireo distrika voalaza Anankely, voalaza teo. Mbola tsy azo atao ihany koa ny mikarakara lanonana ankalamanjana amin'ireo distrika ireo. Ankoatran'izay moa dia afaka atao ny fikarakarana lanonana ankalamanjana. Ankoatra ireo dia mbola mitohy hatrany ny fisokafan'isidina anatin'izay antsoroany tsaradia tsy maintsy manao test na fitiliana antigénika ny vato ora 3 alohan'ny fianganany mpandeha rehetra na amin'ny fatongavana ho an'ny sidina avy any amin'ny faritra aza. Ireo gouvernoura isaky ny faritany hatrany no mandrindra ny fandraisana ireo fepetra hafa mifanaraka amin'ireo toe-java-misy any an-toerana kanefa kosa tsy maintsy fandiniana mialoha amin'ny ministerany atany sy ny fitsinjara-pahefana izany.
Vaovao ny antotanisa mahakasika ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray mihena ny tahampahafatesana, mihena ihany koa ny tahampitondran'ny olona ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Herinandro vitsy izay araka ny antotanisa avoakan'ny Ministeran'ny Fahasalamana. Omaly alahady 20 Jolay manokana tsy nahitana lavo ny Covid-19 hatrany eto Madagasikara. Mijanona ho 4,700 ny isan'ireo efa nodimandry amin'ny volana Martsa 2020. Nahitana tranga vaovao na olona voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ihany koa omaly tamin'ny fitiliana 7 tao teto Madagasikara. Mijanona ho 3 hatrany ireo marary ny Covid-19 mbola maneho fahasarotana ny sotraretiny ary 12 ireo sitrana omaly alahady. Fa tsara fantatra ihany koa ny fivoarana izay valanaretina Covid-19 izay any ivelany. Elany teo anivy ny parlementaire ny tolo-dalàna fantarana ny fampianarana ny passe sanitaire. Mbola hodiny eny anivy ny Conseil constitutionnel kosa izany mialohan'ny anapariana azy ara-nisa azy noho izany ireo tsy mampiatra ity passe sanitaire ity any ivelany. En déplacement au centre hospitalier de Tahiti, Miantso ny vahoaka indray ny filoha frantsay Emmanuel Macron hanatanteraka ny vaksiny fanefitry ny valanaretina Covid-19. Inona ny sandan'izany fahafahan'izany raha tsy manaiky ny hanao vaksiny ianao ho izy tanaty kabary nataony. Mety hamindra ny valanaretina any amin'ny olo-kafa nefa raha toa ka tsy manaiky ny hanao vaksiny fanefitra ho hatrany ny tenany. Manohy tohina ny hafa amin'izay fotoan'izay ny fahafahana kanefa ho izy hatrany nanana fanefitra ianao hiarovana ny tenanao sy ny hafa. Tsy izany ho izy ny fahafahana, nambara ny fafitiava-tena mihitsy izany. Miandrandra ny ampisitraka vaksiny olona misa 4 tapitrisa, ireo mpanatanteraka ny asa eo anivon'ny parlemanta nanomboka androany. Taorian'izay, tapitra ny fiadian-kevitra teo anivon'ny parlemanta, lany ny tolo-dalàna mahakasika ny fanitarana ny fampiasana ny passe sanitaire ao Frantsa. Hitatra eny amin'ny toeram-pisakafoana izany na amin'ny toerana misokatra azy, hiatra eny amin'ny fiaran-dalamby, ny fiaramanidina sy ny fiara fitateram-bahoaka mitondra amina toeran-davitra ihany koa. Andray fepetra ny fanjakana manoloan'ireo toerana tsy hisava sy hampiasa izany. Akatona ny toerana mandritry ny 7 andro, raha miverina fahatelo izany, voaheloka higadra herintaona an-tranomaizina ny tompon'ny toerana miaraka amin'ny lamandy 7,000 €. Tsy maintsy atao vaksiny ihany koa ireo misehatra amin'ny fitsaboana. Tsy atao amin'ny asany kosa ireo manohatra fa tsy handray karama fotsiny. Mbola hodinina eny amin'ny Conseil constitutionnel kosa ity tolo fa vaovao mandidina ny fanabeazana kosa indray noentina amintsika amin'ireto vaovao manaraka ireto. Nanomboka androany hetsika les As du Bac izay karakarain'ny Canal 7 i27 amin'ny plaza Ampiflo entina nampiana ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana baccalauréat. Tamin'ity androany ity dia ny taranja filozofia sy malagasy no natrehan'ny mpianatra izy ireo izay milaza ho afapo tamin'ity andro voalohany ity. Ho an'ny rampitso kosa dia ny taranja tantara sy géographie ary matematika ho an'ny sokajy A2 no iarana mamerina amin'ireo mpampianatra efa madianina. Fanampanazavana. Ny taranja filozofia niarana tamin'ny mpampianatra Eric no nanokafana ny hetsika les As du Bac tetỳ amin'ny plaza Ampeflo androany. Nofarana tamin'ny taranja malagasy ny tapany Ariva nentin'ny mpampianatra Natahiry Lalaina. Hetsika izay karakarain'ny Canal 7 i20 anohanana ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana baccalauréat. Fomba miavaka no nentin'ireo mpampianatra namerina farany ny taranja izay niantsoroany. Nomena sehatra ihany koa ireo mpianatra ny eo ny heviny sy ametraka fanontaniana. Fa izay moa invitation no natrehana tato mba hifampizarana izay traikefa ananana sy mba zavatra rehetrarehetra azo atao. Dia ny zava-dehibe aloha dia nahafapo ny mpianatra ilay izy. Izay aloha zava-dehibe hita hoe nanampy arak'izay azo atao ilay izy raha ny voalazan'ny mpianatra teo. Dia ny famporosihana ny mpianatra no tena zava-dehibe indrindra hoe amin'ny faraparany ohatran'izao zany dia le maka an'ilay torolalana sy le teknika isan-karazany madinidinika no zava-dehibe. Nahaliana ny mpianatra izay tonga maro nanatrika izany, ny torolalana sy ny fifampizarana ary ny famerenana niarana tamin'ireo mpampianatra efa zadrara tamin'ity andro voalohany nanatanterahana ny les As du Bac ity. Maro tokoa ireo tombontsoa azon'ireo nanatrika izany. Nanao an'ilay préparation bac satria ilay sanatry ny mila préparation be fa tampotampoka be dia anao an'izay. Malagasy dia histo géo.
no tena andehananay aty malagasy ty izy géo. Ie mahafapo satria le izy otrany tonga dia misy valiny hita mivantana zany avy eo hoe concret be zany le zavatra azo avy eo. Hitako amin'le lesona zany le histogéo, SVT dia zany tena tongavako aty mba hameno kokoa an'ilay zavatra tsy ampy teo aloha zany. Tena ilaina mihitsy satria be dia be ngeny tsy ampy tany am-pianarana ohatra dia afaka aty mba manampinampy kokoa an'ilay izay tsy ampy tany am-pianarana. Resaka le mombana an'ireny hoe science dia resaka société. Inona natao nampatonganao hoe le filo tamin'araina no fonjenao? Somary misy fahasarotana kely eo amin'ny matière philosophie moa zany dia zay no mba hoe mba nanenjika andaty aminahy aloha tena misy vokany be mihitsy le izy satria ny fomba fanazavaan'le prof an'le izy mazava tsara ohatrany to mahay mampita tsara teny efa manana expérience mihitsy moa zany izy. 7 arivo isaky ny taranja ny vidim-pidirana. Hitora-pitso amin'ny tantara sy geografia ny etsika les as du bac amin'ny tapany maraina izay anomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro. Ny tapany hariva ny matematika ho an'ny sokajy A2 anomboka amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva. Samy anana ny anjarany avokoa ireo sokajy rehetra. Ny alakamisy ho avy izao ny matematika sy fizika ho an'ny sokajy C ary toy ny alatsinainy faharoa ny volana aogositra indray ny famerenana ho an'ny sokajy CD hiatrehana ny SVT ny maraina iarahana amin'ny mpampianatra mardi ny taranja matematika ho an'ny sokajy D. Hifarana amin'ny fahatelo ny volana aogositra ny les as du bac fizika ho an'ny taranja D ary psychologie fidirana maimaimpoana ho an'ireo mpianatra nanatrika ny taranja intelo nandritra ny etsika les as du bac izay notanterahana tetỳ amin'ny plaza Ampeflo. Fa efa nivaly ny BEPC tao amina Cisco 10. Efa mamaraparana ny asam-pitsarana rehetra ireo tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao amin'ny zoma farafahatatra no ivoaka ny valim-panadinana BEPC eto Antananarivo renivohitra araka ny nambaran'ny chef Cisco eto Antananarivo renivohitra ihany. Ny abetsahany isan'ireo mpiadina mitahany amin'ny faritra no nahatonga ny fahatarana araka ny nambarany hatrany araka ity fanadihadiana nataony Niaina Rasolo ary manana sy Rivinirina teka le hoity. Efa nivaly tamin'ny farim-piadidy mpampianarana miisa 10 ny fanadina-mpanjakana BEPC tany Ambatomainty, Antanifotsy, Beroro, Betafo, Faratsio, Iakory, Ikiala Mahavony, Mandoto, Morafenibe ary Soalala. Teto Antananarivo kosa mbola tsy nivaly zany. Efa nanomboka tamin'ny alakamisy hariva faharoa amby 20 ny volana Jolay lasa teo no nitsara ny taratasy-panadinana ireo mpampianatra raha vita ny androtriny ny fanadinana. Nanomboka tamin'ny alakamisy hariva dia efa nanomboka ny fitsarana ireo kopiny ireo mpiadina rehetra manerana nosy. Hatramin'ny androany dia Cisco 10 no efa namoaka ny valim-panadinana. Ireo Cisco ambiny zany hatreto mbola andrasantsika ny valin'izay fitsarana fanadinana zay. Ny antony mahatonga ny izay fahatarana izay dia noho ny ireo mpiadina betsaka amin'ireo Cisco ambiny ireo dia miandry ny valin'ny correction izay ataon'ireo mpampianatra mitsara n'izay fanadinana izay. Tsy afaka atao toto afo ny famoahana ny valim-panadinana araka nambaran'ireo tompon'andraikitra fa tsy maintsy manaraka ny fenitra. Miisa 7,794 sy roa alina ireo mpianatra tamin'ny fanadinana BEPC raha ny teto Antananarivo renivohitra fotsiny. Mitaha amin'ny any amin'ny faritra betsaka kokoa ny mpiadina eto Antananarivo. Arak'izay amin'ny zoma farafahatarany no hivaly ny fanadinana BEPC eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Fa horaisina anaty rafibaiko tokana avokoa ny fikirakirana ny fandraisana ireo mpiadina ho mpiasa-mpanjakana rehetra manomboka izao. Natao izany mba hametrahana ny fangaraharaana eny anivo ny sehatra toy ireny fa indrindra ihany koa hitarafana ny fanatontoloana izay efa eto amintsika nandritry ny fotoana maromaro izay sinafa ny Sosy Rivinirina teka reo no mitatra amintsika ny atsipiriny izay vaovao izay.
nasimpana vao zany indray ny fomba fampiasana ny rafibaiko ahariary ahafahana mandrindra ny fampidirana ireo mpiadina ho mpiasam-panjakana. Nampidirina ao anaty rafibaiko avokoa ny rafitra an-tanantohatra mandrindra ny fomba fidirana ho mpiasam-panjakana rehetra raha ny fandraisana anarana fotsiny no vitan'izany teo aloha. Manomboka hatrany amin'ny candidature ny fidiran'ny mpiadina zany hiditra amin'ilay hifaninana dia efa ho atao anatiny ka mandra-pahatonga ny valy mpifaninanana zany ny valim-panadinana dia ho tafiditra ao anatiny io logiciel io avokoa mba hampisy ny fangararana bebe kokoa eo amin'ny fikirakirana ny fifaninanana ho fidirana ho mpiasam-panjakana. Tombony lehibe amin'ny fampiasana ity rafibaiko vaovao ity ny fanamorana ny asan'ireo mpisehatra eo amin'izay fampidirana ho mpiasam-panjakana izay. Ho ary fomba kokoa mantsy ny fomba fiasan'izy ireo amin'izany fa eo ihany koa ny fampianana ny tahany endrika kolikoly izay matety mpitranga rehefa hiditra amin'ny sehatra samiankina amin'ny fanjakana hatrany fanazavana. Satria tsika zao dia efa manao ny fanatotoloana dia ho vitsy ny asan'ny tanan'ny olombelona zany fa ho informatiser daholo raha izay moa ny mamora ny fandikatsika azy ny zavatra rehetra izay miseho ka ho hita taratra ho mora ny fanarahana an'izany na isy traçabilité zany ny zavatra izay atao amin'ny fifaninanana manomboka hatrany amin'ny candidature mihitsy ny firotsahako hifaninana ka hatrany amin'ny valim-panadinana. Ankoatra io, mbola iroso amin'ny fanatsarana hatrany ny tompona andraikitra mikarakara ny fiatrehana ny fifaninanana hidirana ho mpiasam-panjakana. Mbola amoaka andiny soratra hafa mirakitra ny fikirakirana ny fifaninanana moa izy ireo araky ny fanazavana. Iverina kely eto andrenivohitra indray isika amin'ity vaovao manaraka ity. Hanomboka amin'ny alarobia 7 Jolay ny fampianarana ny fandaminana vaovao mikasika ny fifamoivoizana eto andrenivohitra. Antony iray nametrahana io fepetra vaovao io ny fitombon'ny fiara miditra an'Ankorondrano taorian'ny fisokafan'ny rokady rond-point 4 no voakasika ity fanovana ity ny eo Antanimena, ny Soarano, Vasakosy ary ny eo Beoririka. Tsy hisy ny fiemorana amin'izao vanapakevitra vaovao izao araka ny fanazavana. Mitatra izay Fenoaza Riana sy Dolphe Farakotiniana. Tsy miemotra malona ny fanapahan-kevitra no raisy malona ny fifamoivoizana ny komina araka ny fanazavana. Hiatra manomboka ny alarobia 20 Jolay ny fandaminana vaovao. Voalohany, misy fiovana ny lalana manodidina ny rond-point Antanimena sy ny rond-point Mihazo ny Vasakosy. Eo amin'ny rond-point lehibe Antanimena, ny lalana Reiny Zanak'olona manoloana ny Villa Pradon dia miova ho lalany roa tsy azo ifaninena avy any amin'ny pharmacie Croix du Sud na Sovena ny fiangonana FFKM makany amin'ny Villa Pradon miakatra n'Antanimena. Ny lalana Révérend Père Médian Antanimena manoloana ny Gastro Pizza dia miova ho lalany roa tsy azo ifaninana sens unique à double fil avy aty amin'ny rond-point be makany amin'ny station Total. Ny lalana Razafindraidiky Farmardif dia tsy miova midina mahazo ny lalana Ampanjakatoera sens unique izany hoe manamorona ny sisiny Semino iny. Ny lalana Rainitavy Antanimena Sovena dia miova miditra avy any amin'ny Sovena mamonjy ny lalana Reiny Zanak'olona na any amin'iny Villa Pradon iny. Ny lalana Ringel Antanimena SFX, ny lalana Idéal So ary ny lalana Vladimir Lénine dia tsy misy fiovana. Ireo fiara avy any Antanimena ho any Analakely dia miodina eny amin'ny rond-point lehibe midina ny SFX mahazo ny lalana Ampanjakatoera Antanimena. Ireo fiara avy any Antanimena avy any amin'ny Ekara ho any amin'ny 67 dia midina any amin'ny lalana Ravinahitra ny Arivo Ankorondrano ary mihazo any boulevard de l'Europe Tsaramasay. Tsy misy fiovana ho an'ny fiara avy any Antanimena amin'ny Villa Pradon ho any Ankorondrano. Ireo fiara avy any Ankorondrano hihazo any Antanimena dia mandray ny lalana Révérend Père Médian eo amin'ny Gastro zany na ny lalana Jacques Ringel eo amin'ny SFX. Ireo fiara avy any amin'ny lalana Idéal So Antanimena dia tsy afaka mandray intsony ny arabe Vladimir Lénine zany hoe eo amin'ny poste Antanimena sy ny lalana Révérend Père Médian eo Antanimena amin'ny Gastro fa na mihazo ny lalana Ravinahitra ny Arivo Ankorondrano na mihodina amin'ny SFX Antanimena lalana Jacques Ringel mivoaka eo amin'ny VKFM. Ireo fiara avy any amin'ny lalana Rue Pasteur Vasakosy hihazo any Antanimena ambony dia tsy maintsy mandray ny lalana Ampanjakatoera mivily na amin'ny lalana Idéal So Ilavalily na ny lalana Zafindradiky. Ireo fiara avy any Akazomanga
ho any Analakely dia mandray anilany havanana. Ireo fiara avy any amin'ny lalana Vasakosy ho any Analakely dia mandray ny ilany havanana ihany koa. Ireo fiara avy any amin'ny lalana Pasteur Vasakosy ihany ho any Akazomanga dia mandray ny ilany havanana mamonjy ny lalana Idealsoa, ny lalana ny Zafindradika Antanimena na ny lalana Renitavy eo amin'ny Sovena io. Ireo fiara avy any amin'ny Vasakosy ho any Ankadifotsy dia mandray ny lalana Ampanjakatoera manamorona ny Semino zany mamonjy eo amin'ny lalana Idealsoa, ny lalana Zafindradika Antanimena ny Sovena na ny lalana Renitavy. Mibosesika ny fiara avy any Akorondrano araka ny fanazavana noho ny fisokafan'ny rokada, any ka mampiteraka ny fitohanan'ny fiara. Fanahinana ny fampiarany fandaminana vaovao amin'ny Oalarby io tsenan'Andravoangy. Misy fivana ihany koa ny lalana ho an'ny Beoririka sy Sorano. Ny eo amin'ny rond-point Beoririka eo amin'ny Samsolona, ny lalana Ampanjakatoera dia miova ho lalana telo tsy azo ifaninana avy any amin'ny Total Antanimena mihazo any Pochard. Ny lalana Nakarabe Manantsoa eo amin'ny Sokolatery Robert dia miova ho lalan-droa tsy azo ifaninana sens unique double voie. Ny lalana Dokotera Rasamanana dia miova ho lalan-droa tsy azo ifaninana mihazo any Beoririka sens unique double fil. Noho izany ireo fiara avy any amin'ny lalana Ampanjakatoera hihazo an'Andravoangy dia mitsofoka eo amin'ny lalana Dokotera Rasamanana eo amin'ny Etenina mihazo ny Toyota Raseta iny. Ireo fiara avy any amin'ny lalana Dokotera Rasamanana eo Etenina zany hihazo any Antanimena dia mandray ny lalana Révérend Père Calette eo amin'ny Pimancafé ary mandray lalana mivoaka ny Villa Braton. Ireo fiara avy any Beoririka any Antanimena dia mandray ny lalana Naka Rabe Manantsoa na ny lalana Révérend Père Calette ary mamonjy ny lalana mivoaka ny Villa Braton. Ireo fiara avy any Beoririka Sodiaty ho any Analakely dia mitsofoka eo amin'ny lalana Révérend Père Calette Pimancafé mandray ny lalana Menalamba eo Macro zany ary mamonjy ny lalana Ampanjakatoera. Efa vonona amin'ny fanaraha-maso ireo mpitandro ny filaminana ankehitriny, tsy maintsy isy ny takela fampahafantarana anampy ny mpampiasa lalana. Ireto maresaka dia nivelany ireto indray no ndehantsika marina ny fambalam-baovao amin'ity androany ity. Tsy mbola voafeny hafa hatramin'izao any États-Unis nanomboka hatramin'ny 9 Jolay ny 5,000 sy 9 sy iray hetsy hektara no efa may. Amin'izao ny 3/4 ny États-Unis no indray no may. Ny haintany sy ny hafanana tafiakatra ambony loatra no anton'izao araka ny nambaran'ireo siantifika. Fanampanazavana. De la Californie à l'État de Washington, des feux ravagent la côte ouest américaine. Manomboka ao Californie hatrany Washington mandrava ny sisiny andrefan'ny kantinanta amerikana ny afo, may avokoa ny ala na ny tanimboly na ny trano fonenandreo mponina. Ao Oregon afo mahery mbola tsy nisy toazy tao an-toerana no efa nanimba tanàna mahery ny 5,900 alina sy iray hetsy hektara hatramin'ny 9 Jolay. Amin'izao fotoan'izao mbola ny atsasaky ny afo ihany voafehy ao Californie, mbola misy 7 ireo afo tsy mety maty hatramin'izao. Nanambara ny ameana ao amin'ny faritra 4 ao avaratry ny firenena ny fanjakana ao an-toerana noho izany. Araka nambaran'ity ponity, mahery ity doro-tanety ity. Niparitaka tamina tany 2,3 kilometatra ny afo tao anatin'ny ray andro monja. Mandrakotra ny 3/4 États-Unis ny afo amin'izao fotoan'izao, mandoto ny rivotra trano New York ny setroka avoakany. Ty tanàn'ity izay any amin'ny 504 kilometatra ny afo. Araka nambaran'ny siantifika, ny haintany sy ny hafanana be loatra no nahatonga izao. Vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro zany hoy izy ireo hatrany. Fa olona anjatony maro no tonga nanao fihetsiketsehana tao Tunisia 2 andro ny sesy izay nanjara niteraka olana goavana teo amin'ny vahoaka sy ny tsy fahafehezan'ny fanjakana ny antoerana ny krizy maro samihafa raha ny nambaran'izy ireo. Ny afara tamin'ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka ny hetsika androany. Depuis ses voitures, le président du Parlement et quelques députés de son parti Ennahda. Efa nanomboka ho malariva ny hetsika nataon'ireo mponina tamina firenena maro tao Tunisia ary mbola nitohy androany izany. Tsy fankasitrahana ny fomba fitantanana ny krizy ara-pahasalamana sy ny lafiny ara-tsosialy no antony izao hetsika nataon'ny vahoaka izao.
Ny aro krizy ara-politika ny tamin'ny fampiatonany filoha sy ny praiminisitra tamin'ny asany ihany koa izany. Krizy miaro krizy no iainana fa tsy mba misy vahaolana maritra roa sy ny fanjakana ho an'ny vahoaka hoy ny fitaranan'izy ireo. Tsy ahifina fa vao tamin'ny herinandro lasa teo no nikaikaiky noho ny fianaky ny Covid-19 izay mbola mahazovahana ny antoerana ny mpitsabo tao Tunisia. Tamin'io ihany koa no niely tamina tambazotra an-tserasera sy ireo haino aman-jery vahiny fa efa miditra an-tsehatra amin'ny fanampiana ny sehatra tsy miankina noho ny tsy fahavitan'ny fanjakana intsony ny fitsaboan'ireo marary. Manampitrotraka izany ny vesatra ara-tsosialy nateraky ny valana aretina amin'ny ankamaroan'ireo mponina. Ireo anton'ireo no nanosika ireto farany traotra. Raikitra ny tora-bato sy ny tora-katavoanga nataon'ireo mpanao fihetsiketsehana ny mpitandro ny filaminana teo anoloan'ny parlemanta ao Tunisia. Mbola mitoy ny hetsika ary mbola sarotra ny ampitsahatra izany raha ny zava-misy nojerena. Le pays est paralysé depuis 6 mois à cause d'un bras de fer entre le président tunisien et le chef du Parlement. Anaraka fanadihadiana dogavaritra kely indray isika entsika amadranana ny fampahalam-baovao. Efa mihamanakaiky hatrany ny fotoana ahafahantsika mitsidika ny hetsika foire ferme mandihan'ny voalohany karakarain'ny canal 7 events eny amin'ny plaza Ambeflo. Hetsika izay entina ampirantiana ireo vokatra ara-pambolena sy fiompiana rehetra manomboka ny faha 12 hatramin'ny faha 14 ny volana aogositra 2024. Mbola misy ny toerana ho an'ireo maniry andray anjara ary entanina sahady ihany koa ny mpitsidika anokana fotoana amantarana zava-baovao indray. Roa herinandro sisa no isaina dia tonga ilay hetsika vaovao be noman'ny canal 7 events ho an'ny rehetra. Hetsika foire ferme mandihan'ny voalohany izay natao ampirantiana ireo vokatra ara-pambolena sy fiompiana ary koa ahafahana mifanakalo hevitra sy mifampizara traikefa. Efa maro ireo mpandray anjara namandrika toerana nefa aza matahotra fa mbola tsy tapitra izany araka ity fanazavany mpikarakara ity. Efa manakaiky ny fotoana izay karakaran'ny canal 7 events ny foire ferme andihan'ny voalohany ny faha 12, faha 13 ary ny faha 14 ny volana aogositra ho avy izao eny amin'ny plaza Ambeflo eny. Ho anareo mpandray anjara izay mbola maniry andray anjara ao anatin'izay hoe hetsika foire ferme izay raha manana vokatra ianareo vokatra efa voahodina moa izany ao anatin'izay sehatry ny fiompiana sy fambolena na eo ihany koa ny vokatry ny tany dia azonareo atao tsara ny mandray anjara ao anatin'izay hoe hetsika foire ferme izay. Ny 12, ny 13 ary ny 14 aogositra izao no manomboka ny hetsika foire ferme mandihan'ny voalohany eny amin'ny plaza Ambeflo. Afaka no manana ny fandaram-potoana tsara izay 3 andro be izay ho an'ireo maniry tsidika sy liana afantatra ny manodidina ny resaka fambolena sy fiompiana ary ny vokatra azo avy amin'izany. Ho anareo izay maniry mbola andray anjara ao anatin'izay foire ferme izay dia azonareo atao tsara ny mifandray aminay amin'ny alalan'ny page ny Facebook canal 7 events dia ao isika afaka mifampitafatafa sy manontany ny andindiny rehetra mahakasika izany ianareo. Fa misy ihany koa ny laharan-tariby izay ahafahantsika mifandray dia ny 034 11 085 81 034 12 407 11 ny 034 12 407 13 ary ny 034 11 086 43. Ho anareo mpitsidika rehetra kosa dia efa homandeny izao ny fotoana amin'izay 3 andro misesy be izay 2 monja ny fidirana ao anatin'izay foire ferme andihan'ny voalohany izay. Eny amin'ny plaza Ambeflo indray izany ny fotoana amin'ny 12, 13 ary ny 14 aogositra 2024 sy 2025 miaraka amin'ny foire ferme andihan'ny voalohany sy ny canal 7 events. 2000 ariary monja ny vidim-pidirana nefa afaka mianika ny vokatry ny tany sy ny biby fiompy ary manampy fahalalana ihany koa. Ka natambolo vohitra ianao, natatsaha, nampandrara, nampanjifa vavety, tongavo. Pahasaina fitiavana. Fa anatin'ny fanomanana tanteraka ny izao sy ny hira i Salomon sy ireo mpiara-mihira aminy amin'izao fotoana izao. Amin'ny sabotsy 30 jolay no atao ity fampisehoana entin'i Salomon ankalazana ny faha 80 taona ny rany ity. Hanomboka amin'ny 4 ora sy sasany ny fampisehoana miantso ny tanora ity ny kalo taloha i Salomon ka ho avy hiaraka ankalaza amin'izao tsingerin-taona lehibe izao. Fanampanazavana.
efa taona maro no niarana dia izao sy nihira ka nikamanana. Ary elatra isan'ireo hira hokalon'ny Salomon amin'ny sabotsy 1 Jolay izao. Anamarika ny 40 taona ny hira ity mpanakanto ity ao amin'ny plaza Ampefilo. Hira maro no nomanina amin'ny fotoana io. Amin'ny fotoana io ny fanahy sy ny saina dia miadana finaritra ka matsiaro fa miaina. Tena voalohany indrindra ny rako a tsaiko ary elatra hira ho anao hira sy mozika iny zany, ny hira sy mozika iny dia ny hiratsika zay zany tena voalohany a nataoko tamin'izany fotoana zany. Raha miampy ny mpanakanto saina izy zany a mihoatra ny 5 fa mety any amin'ny 7 mahery any zany any any ny sariny ny izy rehetra miaraka amin'le mpanakanto asaina. Sarobidy loatra tsy novidina fanomena tsy zaraina miny hafa fa natokano any tena. Hiakatra antsihatra eraka amin'ny Salomon amin'ny fotoana io i Liza Raseta, Lili, Nini, Michel ary Zozo. Vahiny nasina manokany Henri Ratsimbazafy sy voahirany. Mitaona ny tanora ho tonga anatrika izany izy. Ina ho zany fa dia efa vonona amin'ity zavatra ity a dia angamba za mihinika fa vonona koa mpijery. Indrindra ny mpakafy Salomon sy ny mpakafy Kitana telo. Maneratsika zany mba hifanotronao a amin'ny takarivam-pianakaviana io. Ny azy zany ohatra mahafinaritra ohatrany hoe mba misintona kely an'ny tanora satria misy ny tanora ifaty ireo hirakalony maro sy ny kalony zany hira Salomon sy ny salon zay dia mba maniry an'ireo maniry ny ankizy zany a sy ny tanora zany mba ho avy mba hiaraka amin'ny Salomon. Nilona misakandanana mitady andravaka manetady ampiasaonay fitiavana sy ny fampatokisany mpivady tandremonao ny sotasota dezera nefa zamanota asendra resy izy ampy. Telo alina ariary ny vidibidirana amin'izao sy ny hira. 80 taona nanandratana ny mozika fahiny ka alotaloha i Salomon. Eny amin'ny plaza Ampefilo no ahitana ny tapakila amin'izany. Hitanao anefa fa tsy miery ny maso mijery mifanena tsy lay aminao zay hitako maninikay fantatro faty ianao fantatrao fatikana. Mialohan'ny tena isarana azy dia ndeha entana ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho any rahampitso. Toy izao manaraka izao indray ny fampahafantarana ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho any rahampitso talata. Atombokantsika any amin'ny faritany Nantsiranana hatrany. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritry Diana sy Savao amin'ny rahampitso mandidina ny 20 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Boeny, Melaky, Sofiary, Betsiboka kosa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ihany ny andro ho an'ny rahampitso mandidina ny 20 degré Celsius hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana.
Anjomina tanteraka sy arahinorana kosa ny andro ho an'ny rahampitso any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana. 13 degré Celsius ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Alaotra Mangoro. 14 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny faritra Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra, ifandimy ny rahona sy ny masoandro. 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Vakinakaratra. 18 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Bongolava. Ho an'ny faritra Moronmani, Matsiatra Ambony ary Iorombe, ifandimy ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny rahampitso, manodidina ny 12 hatramin'ny 19 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritra Vatovavy Fitonany sy Antsimo Antsinanana. Iserika ihany koa andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso, manodidina ny 17 hatramin'ny 14 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, anjomina tanteraka ny andro ho an'ny rahampitso talata, manodidina ny 18 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Dia izay indray ary no azona tolotra tato anatin'ny fampahalalam-baovao ny Le JT tamin'ity androany ity, ankasitrahako ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra, Dromina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa indray ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, Green and Healthy Home. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny Le JT. Vita malagasy. Presto. Maman kokoa. Ny beurre Normandie Or nanolotra anao teo ny Le JT. Normandie Or, Norma B.